izay mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratra ity alakamisy maraina faha 18 ny volana jolay ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola nomeny ny famindram-pony sy ny fitiavany hatrany ihany koa ahafahantsika mandray ny teniny amin'izao maraina izao. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray tsara indrindra an-danitra ô, mbola velom-pisaorana Anao izahay noho ny amin'ny fitahianao sy ny fitantananao anay. Misaotra Ray ô izay momba anay mandrakariva ary koa manarina anay sy manampy anay mandrakariva amin'ny fiainanay. Tompo ô, aoka ho tazominao eo ambany fiarovanao hatrany izahay. Ka izay rehetra ho ataonay anie mba ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Lohatenin'ny mofonainantsika androany dia manao hoe hiran'ady miavaka. Nalaina amin'ny tantara faharoa toko faharoapolo andininy faha-21 manao hoe ary rehefa niara-nihevitra tamin'ny olona izy dia nanendry mpihira ho an'i Jehovah hidera amin'ny fihaingoana masina, raha mivoaka ny lohan'ny olona efa voaomana hiady ka hanao hoe, Miderà an'i Jehovah fa mandrakizay ny famindram-pony. Amena. Fomba tsy mahazatra no nataon'izy ireo handeha hiatrika ady. Fiderana an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny hira fanandratana an'Andriamanitry ny Israely. Izany no hira an'adin'ny vetesin'izy ireo. Nanana ny fahatsaran'ny fahamasinana izy ireo. Raha bebe kokoa ny fiderana an'Andriamanitra sandratra ankehitriny, dia hitombo ny fanantenana, hitombo ny herim-po sy ny finoana. Ary moa ve tsy hanatanjaka ny tanan'ireo miaramila mavitrika izay mijoro ankehitriny hiaro ny fahamarinana izany? Midera an'Andriamanitra noho ny fandresena azony nomeny izy ireo. Ary efatra andro taorianan'izay dia niverina nirongo harena nobaboina avy amin'ny fahavalony izy ireo. Nihira fiderana noho ny fandresena azo. Rehefa manana fahatakarana lalina kokoa ny amin'ny famindram-po sy ny fitiavan'Andriamanitra isika dia hidera Azy fa tsy hitaraina mihitsy. Hanambara ny amin'ny fikarakarana am-pitiavana ataon'Andriamanitra isika, sy ny amin'ny fangoraham-pon'ilay Mpiandry tsara ihany koa. Tsy ho fimonomonomana sy fitarainana ny teny hiloatra avy ao amin'ny fontsika. Fiderana, toy ny renirano mikoriana madio. Izany no hipololotra avy eo amin'ireo izay tena mino an'Andriamanitra marina. Maninona moa raha hasandratra ny feo hivetesana hira ara-panahy ety ety amin'ity tany izay ivanianantsika ity e? Mila mianatra ny Tenin'Andriamanitra isika mba handinika sy hivavaka. Amin'izay dia hahiratra ny Masom-panahintsika hahita ny ao amin'ny tempoly izay any an-danitra, hipaka amintsika ireo feon-kira fisaorana sandratry ny antokom-pihiran'ny lanitra izay manodidina ny seza fiandrianana. Ary rehefa hitsangana sy hamaritra i Ziona, dia hazava aoka izany ny fahazavana, ary ho re eo amin'ny fiangonan'ny olo-masina ny hira fiderana sy fisaorana. Tsy ho tazana intsony ireo fahadisoam-panantenana kely sy zava-tsarotra kely. Jehovah no Mpanampy antsika. Tsy misy manenina izay matoky an'Andriamanitra. Tsy mba madiso fanantenana na oviana na oviana ireo izay miantehitra aminy. Ary raha manao ny asa izay ampanaovin'Andriamanitra antsika isika, ka manara-dia an'i Jesosy, dia ho tonga lokanga masina sy ny fontsika. Ka ny tady tsirairay amin'izany dia handefa fiderana, handefa fisaorana ho an'ilay nirahin'Andriamanitra izay hanaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Irina tokoa mba ho tanteraka aminao izany ka na dia mandalo zava-tsarotra aza dia ny hira fiderana no santatsika. Hiram-pandresena ihany koa no asesikintsika satria mino sy matoky isika fa ilay efa nitondra fandresena ho antsika no hanafaka antsika mandrakariva. Amen. Ry Tompo tia anay ô, mbola misaotra Anao izay ny amin'izany teninao izany. Misaotra Ray ô izay manome fanantenana mandrakariva dia ankininay feno am-pelatananao ny ho avinay. Aoka Ianao Tompo ô hanome herim-po, herin-tsaina ho anay ary ny Fanahinao Masina hanosika anay Hanao hira fiderana mandrakariva, hira fankasitrahana n'inon'inona zavatra misy eo amin'ny fiainanay. Dia ho tahaka an'ireo mpanomponao ihany koa izahay izay atao anatin'ny tranomaizina, dia nihoby sy nihira ho anao ka nahafaha, nahafahan'ny fatorana. Ny vary nihovitrovitra hatramin'ny toerana izay nitazomana azy ireo. Dia mba ho tahaka izany ihany koa ny fiainanay. Hihovitrovitra anie ny manodidina izay mitady hifehy anay satria Ianao no efa mitondra fandresena. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena.